Ampifaliana trano tompoko lahy sy tompoko vavy no hitondrana ny iarahaba ato anatin'ity fandarana manokana ity, mbola ny resaka politika hatrany no hoentintsika hitondrana ady hevitra ato anatin'ity fandarana manokana ity, hisaorana hatrany ny vahintsika androany saina dia mamaly an'izay fanasana izay foana ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafitsy tao amin'ny boriborotany fahadimy na ivora odinina sady mpandrindra ny TGV Maparo amin'ny boriborotany fahadimy. Miarabanao. Miarabanao namana mpiramangatsiavy dia miaraba ihany koa mpijera sy ny mpiasa rehetra ny TV Plus eto am-piandohana dia mamerina hatrany ny fankasitrahana anareo a nanasa hatrany satria ny hevitra tsy azo moa mampiazo azo indrindraindrindra amin'izao akaiky ny fampilezan-kevitra izao, indrindraindrindra koa no ny vaovao maro samihafa zay nisotro eto amin'ny firenena ka dia vonona ny tenako amaly akitsipoa an'izay fanontaniana rehetra manitikitika ny ampiramangatsiavy indrindra fa lay feo mieletseroa dia mba namany ampiramangatsiavy indray zany eto mba toko solombavam-bahoaka. Fantaniana avy aty amiko, fantaniana maro ihany koa avy any amin'ny mpiaino indrindraindrindra tiany zareo apetraka zany ataony zareo misolo vava nyireo mpijery antsika izay mametraka ny fantaniana. Raha ny tenako manokana dia efa mahalala tsara ny zany naivra olodinina izany, ataoko vazovazo foana aleo mpiady aman'olona tamin'izany fotoana izany, averimberinao foana moa izay tiarina fa mbola misy ihany koa ireo mbola tsy mahafantatra hoe iza moa zany naivra olodinina izany. Ampahafantarintsika azy ireo vetivety ato anatiny ity aoronan-tsara ity hoe iza moa zany naivra olodinina izany. Mpiavana aman'olona indray izy zao zany. Ny tadytsoka sendra vato naniry zaza ka teradahy tretrika raha ny antso ary sambatra satria nahazo any andriamatoa raha olodinina raha naiverinantsoina fantatra amin'ny anarana hoe naivra olodinina ny eto amin'ny boriborotany fahadimy zanako tompokila raha olodinina raha naiveloa mpikabary sy mpandrevitany geometre sermenté sy tompoko vavy raha vao arosoa julienne izy basy anglisy na teratafondro ka ny feondrainy any ny feonjanany manambady andramatoa antry ny ala raha olodinina izy filohan'ny sampana sosialy fanantenana fafisanky mananjanaka kambana mianadahy diarena sy valisoa izany kristianina izy mpikabary mpanoratra poeta mpanandratry ny maha malagasy mpikambana ao amin'ny akademia malagasy mpiasa mpanjakana ambony tao amin'ny sampandrarahan'ny fananantany no sady mpampianatra ao amin'ny samisezika na sekoly ambony momba ny hita sy ny serasera ao amin'ny saint michel amparbe mandrakakehitriny mpanao politika ary mpikambana tao amin'ny filakevitra ambony ny tetezamitana cst tamin'ny alalan'ny ankolafy rajoel na ny udrc union des démocrates et républicains pour le changement filohan'ny voameran'ny fanajarianany tany sy ny fitantanana ny fananantany tao amin'ny sena tamin'izany ao anatin'ny vondrona politika miaraka amin'ny président andry rajoel na mapara ary kandidany mapara tety amin'ny boriborotany fahadimy tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka telo ambin'ny folo sy roa arivo lany soamatsara na nolona an'ireo kandida raiky amin'ny telopolo ny latsaka sy ny faninana filohan'ny voamera-panadiady mikasika ny olana momba fananantany eto madagasikara ankehitriny ny solombavam-bahoaka ny avyraha olodinina moa araka ny fahafantarantsika azy dia miaro hatrany ary mbola hiaro hatrany ny vahoaka voan-tsindry azolena vahoaka miaina amin'ny tsirariny indrindra mikasika ny olana tany sy ny ady tany tsy mijery fotsiny ny olona sahirina sy mandra koa fa mitondra ny anjara biriky ampitiavana hatrany andreo mpiarabelona aminy efa ho folo taona mahery izay na dia mbola tsy nijoro aza ny fafisainky manampy arak'izay ao am-pelatanany satria ny fitiavana no lehibe indrindra manana solona anarana maro inaivra olodinina iny anivon'ny fiarahamonina misy ny miantso hoe naivokely mandeha ho azy etro mikaratry naivo marina fa naivra olodinina ikely malaza ao koa ny manivaiva hoe ravavany dia io nambony tanàna nambany tanàna hainra olodinina koa io a samy manana anity tsika samy be tany rehetra izy fampataoany be mokony Lo mi ha fatto.
Ny sasany milaza hoe le justicier. Anisany tiako ny filmana justicier reny a, anisan'izany indry Sary Bronson na sinsisa. Tsy maninona andao atao hoe anarany daholo zany fa sambatra ny enjehana noho ny fahamarinana ary fanao ny mpialina ihany anieny manenjika e. Izany akory tsy misaka anazy tsy hiaro sy anasovahoaka. Dia zany moa milaza mihitsy aloha ko lanandrina amin'izay lambahoaka nalazain'olona mpiadiaman'olona akaiky izy andreny divako biby ka rehefa manontsy hely. Taorian'ny antsapaka ka nivoan'ny larana fahatelo ambin'ny folo amin'ny bilita tokana ny kandida Andry Rajoelina ny sabotsy lasa teo
dia tsy ny andry elona fa ny alahady enina amby roapolo aogostra ihany dia tafatsangana ny komity mpanohana ny andry rajoelona boriborytany fahadimy izay tarihany ny mpandrindra ny TGV Mapara boriborytany fahadimy naivo raolodinina solombavambahoaka voafidy amin'ny alalan'ny Mapara teny amin'ny espasy mamonjy andraisoro. Tonga maro ireo solotena isapokotany ao amin'ny fokotany miisa fito amby roapolo feno tanteraka ny trano ka hatrany atokotany aza dia lina tamin'ny fanazavan-kevitra avokoa. Nahatratra teo amin'ny arivo teo ireo mpanotro na ary tapaka tamin'izany fa hapetraka tanteraka amin'ny anaran'ny antoko na fikambanana samihafa fa ny komity manohana ny andry rajoelona boriborytany fahadimy no hoentina ary isika rehetra miaraka amin'ny andry rajoelona. Ny tanjona dia ny ampandany ny kandida andry rajoelona fiodinana voalohany mba hahafahany mampandroso fotony avy hatrany any Madagasikara amin'ny alalan'ny vina matopaika IOM ka tsy diso anjara amin'ny boriborytany fahadimy. Isika rehetra miaraka amin'ny andry rajoelona, isika rehetra miaraka mpandroso any Madagasikara. Ny tanjona ity komity manomana ity moa zany dia ela loatra satria vao mangeta eta ho boriborytany fahadimy filamatra izahay dia mba hany avitanay mba mpandany amin'ny preto andry rajoelona premier tour tsy nofinofo zany fa mikatsaka izay atao boriborytany fahadimy mba ny valo amby efapolo isanjato mba hizarazarany koa kandidatiny amin'ny telopolo fa ny roa amby dimampolo isanjato no tanjo anay ka izay no mahatonga anay komity mpanohany reto a manomboka rapidy zay a ditety mifokotany fito amby roapolo ary eto zay mbola milaza faraky nyfilaza amin'ny preto andry rajoelona sy ny komity rehetra dia tsy mianjafity satria filoham-pirenena ny fitiana ka reo zay rehetra dia hiaraka aminay hiaraka amin'ny preto andry rajoelona dia mbola miainga amin'ny masinina satria mila tanora malagasy vonona dia iandry rajoelona mivoaka malagasy prioritairena voalohany preto andry rajoelona nametraka dosie voalohany andiny fatoko fahatelo amby folo andiny fahatelo amby folo a dia teo aminay ley hoe retelo eto mitoetra vonoana ny fanantenana fitiavana fa fitiavana lehibe indrindra. Andriamatoa na efa olodinina efa narahantsika teo iny ny horonantsary sy manazava sy mitantara tao anatina minitra vitsivitsy hoe iza moa zany naivra olodinina izany nisy an'iny komity natsanganareo manohana ny andry rajoelona iny raha azona ho aza faina kely vitsivitsy hoe inona moa tena antony nahatonga anareo a anangana aniny nefa ianao koa zany fantatra fa filohan'ny fafisainka eo amin'ny boriborytany fahadimy sy manerana Madagasikara. Mitsotra namanapaka mangazafy tsara mihitsy aloha mampafantatra zany a fa ny TGV Mapara de kambana rairay kambana rairay reo toy ny embokakondro izahay a mitraky ray ihany a miondrika samy manany akolafiny. Ny fafisainka dia fikambanana mpanao asa soa ary miaraka hatrany amin'ny président andry rajoelona zay moa le Mapara miaraka amin'ny président andry rajoelona. Ny zavatra hita hatramin'izay teto amin'ny firenena de zay filoha nitondra teto tany aloha tany a nahititsika de isaiky eo ka PSD de PSD tolo nyrehetra ny arema hatrany marema varema kopa rema napetraka tolo nandehandray ny timmatimma fanampiazana fahasalamana ary teo ny mipotrahan'le hoe zanaki data zanakiala hafa tsika moa tsy amofotamandro toy ny fahefa anatin'ny fifidianana anaiatrika an'izany ary efa nisy fanampirenena tamin'ny faraiky amby roapolo ny volana avrila lasa teo fa ny tiako apetraka amin'tindray mitoraka ity kosa dia toizana la fitondrana hoe ny filoa zay lany eo a dia filohan'ny malagasy tsy vaky volo ka raha hatramin'izay zany a dia ny Mapara miaraka amin'ny président andry rajoelona ny TGV ny fafisainky sy ny sisa amin'ity kosa zany a isika rehetra hiaraka amin'ny andry rajoelona izany hoe isika rehetra hiaraka mpandroso amin'ny Madagasikara ka raha hitondra firenena koloa anao dia tsy maintsy misy lamina ka dia tafajoro moa zany soma tsara ny komity mpanoana ny andry rajoelona ny distrika sivy ambin'ny folo amin'nyzato ary eo anatin'izany ny eo amin'ny boriborytany fahadimy izay mpandrindra moa ny tenako a fa reo fikambanana maro samihafa ary mbola mitsokatra angeto na manampyraha mangazafy a zay rehetra satria maro dia maro ireo te anoana ny andry rajoelona dia efa misy moa zany ny fobe toerana ao ambotakatindramamy fa isy ny tuzea isapokotany zay tiako apetraka zany a ary tiako ambarangetra ry lako tsiny fa PDP hatrany a sainte maria hatrany mainty rano PDP nangataka fionana tampoko manokana indrindra koa miomeny fandarana aty ka amin'ny ongama ilakotsina raha hoe tsy afaka nandray ny tena satria tena tsy afaka anao toy ny sotro be anambodiny sotro ka sady fandoarana lasopy ny fikapohana alika sanatria fa tsy maintsy misy ihany fandaminana ka misy fotoana
tena koa mandagena olona reny misy fotoana koa moa ny mpiara-miasa fa amin'ity kosa zany efa nanokana mihitsy zay fotoana hoe mba noavy ny jerena tsy fitivary alohantsony ka mavonjy fa tsy mavita taona fa mba isika rehetra amin'izay zany a dia hitanareo ny tena koa andrindra ary eona aminareo nyfantana anambara ihany koa hoe inona moa ny antony anohanana ny andriamatoa andrarahatsoelona tao anatin'ny fandarana manokana ny arahantsika teo andriamatoa navyra olodinina dia ohatra ny somary hitahita taratra kely ihany ny tsy de tiana hoe tsy fitovikevitra fa teo amin'ny TGV sy ny sombavimbahoaka ny avyraolodina indrindra tao arina ny fandarana manokana ny arahana tamin'ny TGV France teto amin'n'ity platoany TV plus Madagasikara ity. Ahoana kosa ny ao anatin'izay fandrindrana ny komity tarianao zay amin'izao fotoana izao? Io moa zany a ny biby aroa tsy mandeha tsy misy lohany, tsy hoe tsy misy misy olana sanatria tsy misy olana mihitsy, fa eo araky natokanao ny TGV dia ny tokony natsoro ny président Andrinirina Rajoelina, izy ny filoham-panorona azy, ary anisan'ny tiavako akoatra ny tetika asa sy ny famatorana indrindra ny fitiavan-tanindrazana ny andriamatoa Andrirajoelina dia izy ny filoha voalohany teto Madagasikara tsy mba manavakavaka ary tsy mbola nanero ianao tsy maintsy manao TGV ka tsy miaraka amiko, ary andriamatoa Andrirajoelina ihany koa ny filoham-panorona ny mapaka na miaraka amin'ny président Andrirajoelina mifanalavana azy. Ka izy io a betsaka fifandraisen-dahatra fanomezana tetika asa ary indrindraindrindra ny tondrana fandraisena ao anatin'ny dingana voalohany fiodinana voalohany amin'ny président Andrirajoelina no jerena, na mpivady ary ny torohevitra maty ambakiny akonakotrika ny kambana aza mbola misy sokony zandriny tsy ary torohevitra taolo ny olona rehetra ny hevitry maro matakadavitra. Fa ny tiako nazavaina fotsiny tamin'ilay TGV France dia tia nampifantarina fa ny antoko TGV no nirotsahan'ny président Andrirajoelina fa mazava amin'ny fanambarany fa izy dia candidat amin'ny malagasy sy vaky volo. Ka izay moa matompona andraikitra ny tena mialatsiana toko farango sosona hoe mba misy valeur io ary mila matoko valeur koa ianao, ary ianao koa mila mahay mitantana tsy mahay manambatra ny rehetra. Milaza aminao fa ny timy marange mahay miaraka taminay e ny antoko maro samihafa maro ary ny azo ve maro zay moa ny nafinakitra tamin'ilay hoe nanomboka mba nanaja n'ity zay nga mavomba nahito hoe nanaja lalam-panorenana amin'izay ny filoha teo aloha ieratsonary mampianina satria tsy haiko nanoho ny lehibe nasisiky ny enatra angamba na kely nasisiky ny taotra dia nanajan'io tsy misy tsony ny ambony sy ambany zany fa dia mitovitolo ny candidat rehetra, tsy misy tsony ny ampiasan'ny fahefa-panjakana tia napetraka amin'izay dia ny hoe ianao a re fitondra dia eo amin'ny fikambanana tarehanao aloha ka tenako manokatra manokana dia misokatra n'iza n'iza tianoana amin'ny président Andrirajoelina ny candidat Andrirajoelina dia ho raisiko arazafaina amin'ny antony anohanana azy fa tsy hoe tiako fotsiny ianao tsy misy hoe nahoana fa inona ny antony dia misy hoe nahoana. Ka amin'izao fotoana izao dia mahafinaritra no milaza misy amin'ny fotsiny ny olona ny hoe hoea tsy metimetimety ty kuseti ohatra fa mbola eo any anezy satria ny anaovana fampelezan-kevitra ny na manampiramagazafy e ny olona tsy mitovy hevitra aminao hoe ohatra ny dimma de reseko lahatra hoe efa tsy tokony ho anytsonytsika fa aty fa tsy amy fa sao very any fa de ho taraiky fa ndeha hiaratia amin'ny fafisaingy zay miakaka amin'ny Andrirajoelina dia eo a ny fandresen-dahatra misy ny azo ve maresena lahatra aza matahotra tsoninareo fa tsy misy filoa a nyery anareo tsony hoako anao nafekteko anao fefa tsy eo tsony izy efa mivaly loatra ny lamba mpiasa. Izay zavatra izay zany a no apetraka ka le TGV France reny a na TGV Madagasikara ny ery a za koa nge hitanao fa mbola tsy antitra koa nge na AGV e fa mbola hitanao fa mbola mijatsika tsara fa ny tena zava-dehibe de ny hoe ahoana ny afahana mampandrosa amin'ny Madagasikara. Iza aby ny afaka andrainy zany a ianao nyrehetra zany a mety hiditra anatin'ny komity fa andatsabato amin'ilay fotoana rehefa mamety azy fa sy fandresen-dahatra no atao areto mbola tiana mafy misokatra tanteraka ary zay ahianareo rehetra vonona ny tenanay ao anatin'ny komity amahazany ao anatin'izay fanohanana ny filohan'ny tetezamita teo aloha andriamatoa Andrinirina Rajoelina izay taloha raha nisy hoe zanakidada sy zanakidada fara netinao teo izay ilay resaka anisan'ny fomba ilazana ve zany fa candidat mampitambatra candidat rassembleur amin'ny teny frantsay ny filohan'ny tetezamita teo aloha raha fijerinao azy? Izay mihitsy anisan'ny nafinaritra tamin'izay mbola to tsy haiko hotona lasa angamin'izay dia nisy mifampiresaka izay mirahalahy dia hoe ampiavana malagasy rehetra ozy izay anisanao anaty programa après malagasy rehetra ary ataoko anao fa ohatra nanofinofy anie ny olona zany ka tsarinao tao amin'ny panorama isorana ny TV plus
tamin'ny fandarana manokana hoe kirivoka andeha anarosoa sy maitra ianitra razafy manatsoa na ivoa olodinina tinoka roberton no ray latapatra na intervenon tamin'iny fotoana reny efeko fa raha olona ka manana ampipotisteurana na tsy manana nyfahindrana malagasy ange tsy mahavita angeny nanao fampiavanam-pirenena tonga ny tetsite koa fa lany ny volam-panjakany ka nenay a tsy voatery hifankatia mpiavana fa raha mifankatia amin'ny havanao anao dia lovatsy mifindra vadiny ny havanao sanatria sangisangy zaky tena fa ny miavana tsy voatery hifankatia ka zay zany zao a tsy izy tsony an'ity fampelezan-kevitra ity zany hoe hifandrafy hifanaratsy anendriky ny hafa marina fa hoe jerena ihany lasa tsy mamofotamandry mpanjenana no afy fa izy président ndrakatsoelona zany a raha hitatsika angena tamin'ny teteza mety efa nysokatra foana fa tsika moa no avy nijerena toko tapaka volany ny tongilana zay tsy mety ho arenitsika mianakavy ihany tao anatin'ny fandarana manokana tamin'ny zoma lasa teo ihany koa andriamatoa na avyreo olodinina dia misy anarana mitofy aminao tsy haiko moa raha misy oropiavanana na tsy misy fa somary sambakavaka ihany ny olona hoe ahoana ny anankiray ohatrany tsy de miandany loatra makany amin'ny filoantetezany tetoloana ny fanazavana noetiny a tato anatin'ny fandarana manokana misy foana ny référence tamin'ny filoa teo aloha marikarovavimanana anisan'izany ohatra ny resaka taux de croissance na ny fafikaran'ny arikarena faobe nandritra ny fitondran'ny filoa teo aloha marikarovavimanana ahoana mety ho fijerinao an'izay hoe misy anarana roa samihafa nefa olo anankiroa samihafa no toanany tsy de resaka fianakaviana loatra aloha tena tiako hitiranao anatin'izay ohatrany zay zany namana mpiramagazafy ak zay mbola hiterako foana ny président ndrakatsoelona izy a mametraka foana la sotoavina sy fahendrena malagasy président ndrakatsoelona hatramina lalako azy a efa ela mifakalalanay aky fantatrao tsara angapa fa nisan'ireo député sy niakaka tamin'ny président ndrakatsoelona mbola tsy mivadika ary tsy mieritreritry ny vadika satria na rehefa iny lalana dia iny ny fotoana ary namana mpiramagazafy nanao sangisangy zaky teny hoe anao tinga mivavaka amin'ny andrakatsoelona fa ny olana amin'lay fanaovana politika eto a dia tia mandeha biriby ary manakotana saim-bahoaka azonao ohatra fotsiny hoe misy fikambanana ray ohatra zao fafisainky manohana amin'ny président ndrakatsoelona de karaha maina la olona sasany olona roa ari hoe da namanao reo manao fanambarana fa zay fafisainy dia manoana candidat hafa asanao misy efa fantatra zao a fa zany naivora olodinina zany dia manoana zato isanjato amin'ny président ndrakatsoelona ny avandratsy tsy maleo nysakaiza tsara noho ny fampandrotroana efa netiny tsy adala nyvoaka malagasy nanodana ny fitondrana andeha matomahaka raha valimanana sanatria lakotsiny tsy mamofotamandry a raha ohatra ka nandeha amin'lohany ny zavatra rehetrarehetra teo fa rehefa hita fa mifanakaikaiky la anarana ary zay mba tiako zah moa mialatsiana raha teny an'ity namany ampiramarazah fa ianao zao fantako tsara mihitsy nanomboka ny anaranao teny amin'ny samisy ezika hoe tena mpanao kasety matyana ny anatra na vitatrery mba toko ohatra zany koa manaraka ny ateo mpandinika politika sy mpamaka faka politika sy mpandinika raha teo karena fa tsy olona tsompitsomponina ary hoe entina andeha birebena ny saim-bahoaka reny hoe misy raha olodinina eto ataoko farany sosiny extremista andrakatsoelona dia alaina koa tadiava olona andeha birebena ny saim-bahoaka hoe tia koa mba misy raha olodinina mpomba ndravalomanana de misangoatsy izy sainy olona de sina miteniteny foana hoe mpangala-danja ny mpivakoena rehetra de amin'izay zany le firotsaka député avy eo namanao de hoe aa tsy hain' olona tsara letra le raha olodinina ny miady amivakoena de mitondrera ataonao mpiady aman'olona nefa mpiady amin'nytindra zolena ka le zavatra atao ohatra reny a zavatra ny hitanao fa tsy mitombona eto amintsika zany tsy misy tena hoe ny anatra fitsifity any hoe mpamaka afaka politika na teo karena na ohatra zao fa entina fotsiny mpamono afoka amiko a le nataon'le marana moa tamboandro ohatra miresaka ohatra matsiaro hoe nisy generaly ravalomanana miaraka tamin'ny aria misy maka ravalomanana tery fa ny anarana tamboandro a ary eo koa moa ny avandraty tsy maleo ny sakaiza tsara tsara nanao politika tsy tombontsy manokana fantatry namany ampiramatsara zany fantatrao tsara fofanambarakoa tamatambazina seza tamatambazina vola amina miliara nataon'izao a mba hiala ny fotokevitro fa tsy niovan'izany fa ny olona mitady mihitsy satria tsy voazaonge le rangah iny nanaony iny aiza ozy ianao no misy hoe zany gotsaka député raha olodinina de ily le milazaka olodinina iny koa tonga manao propagande mialatsiana kirivoka andeha anakisoa ary tonga vavatiko anga olodinina ty de mikotana zany sainy olona ka zany miantso voaka malagasy tsy fotoanan'izany tsony zao tsy président ratsoelona mbola tsy niteny any hoe andana mitady olona fianakaviandravalomanana a mba amely andravalomanana
fa izay moa ny toetsain'la olona dia ohatra matsiarotsiaro any ahko tao amin'ny baiboly e misy aleo belatsikaina fa tsika indray moa tsy homatin'ny kaina zany tsika fa ny tsika mpandroso tanindrazana ny tsika ny tsika aloha miavana nyvoaka marivony ary eo amin'ny raha fotokevitra sy ny raharahampirenena io zany a miezaka foana nyfandretsy lahatra fa izy iny sady tsy mpamakafaka izy iny tsahako milazeto sady tsy mpanao politika izy iny saminy tsoro e avy atrany dia mijoro hoe tia mako fa mialatsiny anao fa mieksenerany sasany izy iny a entina nakorotanana ny sain'olona hoe misy ambola mety isy raha olo tinynafa koa ho avy eo a hoe entina hoe amin'izay zany de hoe satria fantatra fa raha nisy député ary nanisy mpanao politika tena nijoro nanaona ny président Rajoelina nanomboka tamin'ny sivy soroa arivo talohan'izay kely ary ka hatramin'izao a de teo raha olo tinina ka fandrebirebiagneka tsaka ny sain'nympiaino indrindra nareo mpanoana anarana mitovy anarana oentina mety misy ho mpianakaviana ihany angaba any a fa tsika tsy miditra amin'izay fa ny atsika fotokevitra ny ampandroso amin'ny Madagasikara fa zay moa ny olona hoe ny alika jambany taolana ny olona jambany vola dia mba karamany azy dia manao ny ataony izy atao hoana moa fa tsika tsy miady aminy ary zahako a aveko anao fa nyvahoaka rapiako hitanao fa mpanao sasoa fa za moa miezaka ny teny hoe tsy angama tsy misy olona ataoko hoe samy manana ny fotokeviny daolo e sange manana rahalahy mfm fa tsy mbola mipotra mihitsy izy e hoe tonga hoe zahako raha olo tinina tya anohitra ny tira lahako ty fa di voakarama ireny raha itsina nresaka na manapirana anao moa no milaza zay hoe voakarama ireny fa tsy zahako eny zany no teny azy zany no teny satria vetivety fotsiny fantatra le izy fa raha napetrako taminao fotsiny a raha nisy tsy fampandrosoana ka natonga an'izao zavatra rehetrarehetra zao a de tamin'ny hoe fitondrany filoto teolotoloa tamin'ny tsy mbola nisy nanao référence mihitsy teto hoe alohanay ny tamin'ny mahakaravany manana na alohanay tamin'ny andronatsikaka fa na ny tenin'olona tamin'izany la zokonjokony hoe alohanay tamin'ny repôblika voalohany politika ankipo na hoe alohanay ny tamina teteza mita rehefa zao fa tsika moa zany a iny efa hitatsika lesoka ataona teteza mita ho arenina amin'ity um ty zay indrindra ny tipidirana mahakasika an'izay hoe fanarenana ny tao anatin'ny teteza mita izay raha nanasany sombavam-bahoaka natsimondrano za tatamin'ny farany teto misy milazany hoe azo ahitsy a ny toetra tany aloha ahoana ny tena hahafahana milaza raha ohatra ka milaza ny filohan'ny teteza mita teo aloha izay toananareo a hoe efa reny ny fomba nitondrana tao anatina teteza mita nisy ny gabraraka tao anatin'izany inona ny tena hahafahanareo manometoky an'ny mpifidy amin'izao fotoana izao fa hoe tsy hiverina ntsony reny gabraraka nisy tao anatin'ny teteza mita ireny ka hiverina indray raha ohatra ka izy no mitondra eo amin'ny tena misaotra anao mihitsy na manahapirama fa tena mitombona mihitsy lay fanontanianao nisy tokoa ny kabrakaka tao anaty teteza mita inona ny antony tsy présidentna Rajoelina nanao kabrakaka na izay mouvance Rajoelina udexe tamin'izany za tsy siestea tamin'izany tao anatin'ny asateako tsy afaka miala fa fiarahamitantana any ely izy azonao ka le olona nanao kabrakaka tao anatingeny a zay tsy afaka satria ny feuille de route mandidy hoe tsy maintsy ampidirinao ty azonao ohatrany hoe nanao baolina ianao a de équipe nationale le izy de tsy maintsy hoe sina isaky mifaritra de hitanao zao fa hoe tsy maintsy asiana solotena ohatra zany atao hoe tao Tananarivo raha olotinina nefa raha olotinina tsy de mahay baolina fa mahay pingpongy de tsy maintsy ampidirina atao ka azo antoka le izy amin'ity satria zao amin'ity fitondrana zay ananana finoana folany ity zay a de zao efa présidentna Rajoelina tsy misy communauté international tsy misy eriserie fa izy an'izay mandinika aloha hoe zao ny fompitondrana azy izao voafe zany le olona ataonao hoana moa ny mialatsiny ahko ifieny mouvant sakavalomanana tamin'ireny atao hoana moa ny fie andria matoratsika ka milaza fa tsy misy aremafa ary izy amin'ny tsaiteo mba tsy aremava mialatsiny ny siesty vaovaopeny zamay de reny ary nisy olona tonga atao anaty teteza mita karama fotsiny ataony tao fa tsy fotokevitra ka azo antoka zany amin'ity zany hoe le nanao ny kabraraka rehetrarehetra atao mety nisy zavatra tsy nety tao fa tsy ataonao na ny teny ohatra fotsiny ka nanao kabraraka ny olona sasany ka iteny présidentna Rajoelina nisy vice-prim ministra ny atao ny tompolamamira kotoako velo ngeny lehibe ansiete de io indray fa fanenjehana raha politika fa i moa zany a tetezana ny ampitany fa amin'izao fotoan'izao kosa efa mety tsohotsongeny tsika raha mila fanovanana manapirama de tsy ny apakapaka na ngivotra mitondra fanovana fa ny olona mitondra fanovana ka raha mila fanovana ianao de mila manova olona ka misy ny olona azo vana tetika asa koa taony rery lalana
tony tsitsy lalana tony ny lalana mbola afaka ho lalana inka azo fainy zany satria rehefa tsao le olona ohatra fotsiny ve zao raha mahita ny hoe ty olona ty fa ataoko ohatra zay mpangalapinana tsy hoe tsy vonona izy dia tsy atao tsy miasa tsony fa ka mpangalapinana izy a asasiana manotrakafo tsony izy a fa sivy manasa lamba anizy inona no angalariny any kotsy de ohatraohatra izay koa efa misy le hoe reto olona reto tsy hoe ahilika akoka ngahy aman-dreny tsy hoe ahilika hoe toy ny dinozao nako akany sanatria fa petraka ny sehatra hafa izy ka zay tsy maintsy bika mahefatrambaky filohan'ny tetezamita izy no filohan'ny firenena filoham-panjakana tamin'izany fotoanazany tao anatin'ny tetezamita nisy vahiny ihany koa zay candidat amin'izao fotoana zao andriamatoro Jean Omer Berzik ny laza fa tsy tafiditra tao anatin'ny TVM tao anatin'iriny fotoana iriny ny atahoran'ny olona hoe raha ohatra ka tao anatina tetezamita ary nijerena ny zavatra nitranga tsy hiverina tokoa ve zay zavatra hitrany zay raha ohatra ka izy no mitondra ny firenena le tenenana aloha hoe tsy tafiditra omeko be tsy fe zay foana zany ny olona neto amintsika matetika ianao teo ihany a zanao de le manilika etreo zay tsy nanilika mihitsy fa zavatra nisy le izy ka mety tsy avy amp zay koa le tsara fantatry ny olona za zao eto amilaza ohatra fotsiny nge zao misy olona nge tany teniteny tamiko mihitsy le anaranara olodinina mitovy iny de ohatrany hoe ampidinanay sy président Ndrakatsoelina ny akeny ampidinanay sy ny pombana président Ndrakatsoelina sy ny pomba ny akeny hoe aile raha olodinina tony zany misabaka mody manao n'zao hoe mifokomponina taolo hitanao aky zay mba engaviko anareo mialatsiny a fa tsy hoe sanatria zany melesona fa mba terena ihany hoe efa le misy le olona koa zany a raha za zao iteny aminao hoe zay resaka fananantany eto de mba jereo aloha ny diplôma an'le olona mialatsiny a alohany itenenany an'le fananantany satria mety diso daolo ny teneny diny mpakany amin'ny olona amin'nyteny le olona za tena mpa any ohatra fotsiny any amin'ny gazety zay pomba n'le filoteo aloha ngekeny manokatra fa tsy nianatra teny amisa misy izikana ny anatitra teny ananany zay raha nampianatra de nitakina mihitsy diplômanay aloha satria misy manelitsao ohatraohatrazay za raha za zao anokatra televisiona de jereko tena mpanao gazety ve ty za mpanao tatasika eretjereo ka le tiana mbara de ny hoe mety misy nanao an'izany to fa tsy mety tsy avy any amin'ny président Ndrakatsoelina le izy fa tany amin'ny tompony andraikitra hafa de zay nge le ho ahitsy mentsiva ohatranay e zay nge tsy nanao ratsy teto amin'ny firenenany hoe président Ndrakatsoelina fa raha ohatra kotsa ny diso kasitiny izy diso safidiny nametraka nandeha matoera jonary mampianina filoa teo aloha de zay ny fonany fa tsy ohatrany any sasany hoe nongatsina taony noho ny fonany noho ny tsy fahaizamitantana noho ny fonany ka za mino a fa efa fatapatatra daolo eny e za na misy nanoanay fa nindrongotsaka député a fa mba olom-bofidy amin'izao fantatra hoe tia manoanahy tady vola fotsiny tia manoana anahako itsikily fotsiny tia manoana anahako tena hoe raha olodinina ny eo a de mba tsara ny tanàna afaka nitondra fiseho antsika ka efa hita daolo zany letsoka zany fa zao a apetraka misehatra tsirairay aby amin'izay ny olona ohatra fotsiny la olona bokina be a azonao de atao sécurité izy fa tsy olona bokina be koa no ataonao secrétaira tisy daolo ny fandepatra apetry ny takanantitra ya mitovy daholo ny candidat amin'izao fotoana izao tarina fialan'ny filoha erira jonary mampianina tamin'ny zoma lasa teo raha nambaranao tena mitovy arak'izay lazainao amin'izay hoe matoky amin'izay ve zany nareo amin'izao fotoana zao indrindra fa prime ministre natolotry ny antoko mampara no mitondra ny gouvernement amin'izao fotoana izao zao a ny famalenana tsy fakanosana ary tsy misy matoky teny ohatra mimpangalapinana anao izy fa rehefa mikitrana ny takotra nyvadika ny ambavafony ny teny ianao hoe zay koa moa ny alalananao mpitantana hoe matoky tanteraka hoe mbola mihitsy atokisana iny any eo e fa zay koa ny atana amin'ny fahaizanao ak zay ny metrahana'le komity anaramaso za miteny ianao hoe atsaraiko fotsiny le teny hoe mitovy daolo zany zany hoe tsy misy zay mantsy ny olona anary mba tiako amalina ny ray aman-dreny dideratsiraka any ty amin'ity lalam-panorenany ity dimitaona tokoa no voalazonge fa noho ny zavatra misy ohatra ny ainany any moa zany fa rehefa hotsaka la olona de ho volana meloma metra ampialana ny antony de tsotra tamin'ny andro nandeha matoa atsika ka tsy andeha matomany karavalomana sady candidat izy maneri ny mpiasa rehetra ombaniny eo ifidy azy fa eo amin'io ny anona fa any amin'ny tetika sa tsy mitovy ny candidat sasa manana programma sasany tsy manana fa de hoe ti vidanitra votendrimbohitra zanao mba teo ministra de mba mbotsaka kely etseroa fa ny tena petraka teny hoe eo koa nge ny alalananao hoe ataoko hoana moa ny iaro ny firenena na manapiramany fa mifady aman-janako ako tsy voako ataoko hoana moa ny teny hoe fidioka olodinina de mba mafitatrano mora ianao nefa zahary manofatrano ohatra fa ianao zany miezaka foana hoe ianao aloha modely
kaise zany dia ezaka ny hoe hoarahanay maso zay ny komity io raha angalatra amin'izao kosa dia tsy maintsy hotratranay ritsikilo zay hoe eto anaty pot de vote ariny anarany ko nari ariny ohatran'izao ariny ary eto azao dia efa manaraka ohatra hoe efa tsy misokatra tsony zany zao ny lisim-pifidianana ka raha ohatra ianao ny findratrano a dia aza vonona any aloha ny ananao fa anany ianao mifity ohatra hoe za taloha mipetraka tao manjakaray dia mifindra ny akadindramany a dia mitsanoko ny any fa ny fifidianana aty aloha mandra-patonga desambra mbola manjakaray no mifidy anjarany any toko politika anjarany komity ohatranay moa dia fantaizany zany foana hoe aa isika rehetra zay ny ilaina ny delege ka raha ohatra koa zavy ianao irotsaka filoham-pirenena hiaro ny tanindrazana hiaro ny firenena malagasy nefa nyvatonao ary tsy voaronao a eveky fa olona tsy matotra zany ohatrany hoe irotsaka filoham-pirenena nefa kopirainy aterinao namanam-paolo ra olonarivo zao malotra anatin'ny fandarana tondresaka dia nilaza mihitsy fa efa ny maparana mitondra amin'izao fotoana izao le hoe le mitondra ma hoe maparana io moa fitenina langasy politika daolo zany e retraretra mampara ve kirivoandrianarosoa e mampara ve iza moa ty ry andriamatorivo akoty vao mapaka le izy zany a le fatahorana ny mapara azo lazaina aloha zany fa ny mapara aloha zany zao amin'izao fotoany zao a raha lotsika dia andraratsoelona ny tsara place indrindra amin'izao za tsy teny an'le favoriva tsika tsy tava-tsovaly akory fa za miteny fotsiny hoe io araky ny katsikatsy jangambamba za tsy teny hoe mpampianatra maty anina fa refilaina tsekolo sasany ako ka manam-potoana dia mampianatra any a azonao vo mampianatra ianao dia efa fantatrao ny hoe ty mety ho voalohany ty mety faharoa ty mety ho kitany tena hita zany any ampianarana namana na ianao ary mampianatra koa amin'izao fotoany zao mampiofana hitako ami hoe dia fatapatatrao an'la olona za zao be deaibe ny televisionny eto fa matoa eto amin'ny tv plus foana mba fatapatatrao any hoe afatra anao ampitaiko tsy hoe fitokafako anareo manokana ka raha ho anay mi'tele hafa ve nefa tsy tafitakory ny afatra inona ny andaniko fotoana any ka mafantatra any tsetroka sintomanka le candidat iandra rajoelona atahoran'ny olona mafy dia jerena daolo zay hika zay tetika rehetra hoe anaratsinaka anaovana zao fa zay moa araky ny teny président ntsika mitaiza foana namana programa aza manana iatsika fa tamin'ny président ndra rajoelona ny ra tsy tia tanindrazana izy ra tsy tia ny firenena izy ngotsaka dia mety hafa ny zavatra ny seto ao fa misy fotoana ny zavatra rehetra tsy mampara rehetra mitondra ao a fa fiarahamitantany io ary mampara rehefa lasa minisitra teo na say arange gagagaby ianao hoe zany lehibe mivoamira amin'ny fananatany teny any antemirampirenena fa vondray mandeha nge nihitra mpoa ministra raha zany matsoa mbola tsy nisy reo ministra hafa mampara reo mbola tsisy nydirako mbongeo fa navelako izy ny asa malalakany fa rehefa nisy taitam-bahoaka kosa dia alefako any le olo hoe eto ty fa tsirariny inona mahatonga n'le pomba ny filohan tetesa mihita teo aloha andry rajoelona nibitaka mbe faly andeha tontsika hoe faly tamin'ny fialany ny filoa erajona mampianina tamin'ny fametraham-pialany zay moa tsy efa voafaritra tao anatiny lalapany rinana ve fa mametram-pialana izy a rehefa latsaka ho fidiana filoham-pirenena indray ravo moa zany tena mariny ravo satria ny antony a voalohany indrindra aloha amin'ny maha olombelona dia andeha matoera jonary mampianina dia namitaka anay za zao nanao fampelezan-kevitrany nanao nininina nefa dia le matetika asa rehetra tsy ho anahyko a ho an'ny vahoaka zay nampanantenana tsisy nataony afa tsy niny azo vemma ihany fa ro manarakarak'izay nisy mitolona hoe mialy raha tsao zao de zao sy ny sisa zay fitakim-bahoaka reny tsy mitombona mihitsy rehefa manao famakafakanina dia jereo tsara fa tena fitakim-bahoaka reny a tonga ihany a ny fotoana zay nametrahan'ny velana na dia efa somary ny olokoloka nitaditady tetika nampiasaina teo aloha mpikaramanady rehetra reo anao fitorinetjeroa efa mihotso amin'ny fifidianana ntsika zao fa ny tena fahatelo a ny ala lay tena nanapotika n'ity fireneny ity zay zany a tena nisany satria raha mbola teo iny a dia mbola tonga izy aneritery tao filoham-pirenena rehetra tetonge namanapirama mba misy anynanana nisy olany ti anazy fotsiny hoe tena tiako ty olona ty misy an'izao fandriamatoe rajonary mampianina nge dia tena hoe napetraka fotsiny aloha satria ny filohandra rajoelona tsy afaka angotsaka ary ny nanarahange olona rehetrarehetra o saika tombontsy manokana seza daolo raha hitanao ny akabiazanyrosena teorarongy re hitany namana abrama olona tsy lany depute daolo e ary tsy tafiditra tany amin'ny anina ny akabiazany tany amin'ny kastinne dia nitenitendrena fotsiny ka tsy teny aminao fa zany senatera sasany eo zany anye ka tetena hoe olona nany toko misy avy zay ka toko tsy mba hoe anaratsy veky sisa fefa fery ka ny tiako apetraka teny hoe izay ny anisany naravo anay hoe aa
afaka mifaninana tsara amin'izay zao milazanao fa isaorana moa ny olona zay efa tonga saina hoe aha itsika diso lalana efa miverina ary manoana an'andriamato andratoelona ka zay ny tena nisareo telo reo ny tena nisany ato indrindra indrindra koa moa zany marina fa voalaza lalapireny lalam-panorenana io fa raha tsy nisy tosika tamin'ny vahoaka firifiry moa ny lalam-panorenana anganatsainy zaigny izy vao mba nanatsy fa nanatsa no nitahotra izy satria tsy hoe dia izy korotana indray ary tsisy anaiky an'izany tso izy korotana atahorana ny korotana atahorana ve zay krizy zay satria misy kandida anakisivy zao a mangataka ny any amorana ny fifitianana ankoatra n'ireo kandida folo a izay a tsy noraisiny fitsarana hafo momba nylalam-panorenana ny filatsahako fitiny zay zao nolazaminao ako a mila famatorany io zana angamba mety mizany abrahama ami'ny teny hoe zana ivikely ty ngeka mba misy olona ami'ny teny hoe mbotsahnao filoham-pirenena zy aleko etraketo mba misy mitsapa tsy haiko fa misy tena fo mihitsy hoe maninona ianao ka mba milatsaka fa tsy moko zany na manabrahama tena miteny ianao fa députera nataoko boribory tany fahadimy a tena mbola tsy afa-po amin'izao tena tsy zay ministera zay taratasy tongo amiko miezaka foana ako mamany olana miatso ake crediako zany nga mahatso kedy angambo natingaindra ami'ny telefôny etsako nanareoako fa vombelona ngato mba misy olonany avy ty amin'ny tv plus hoe mitady andraholotiana mba atoko ake tena miezaka fitondra firenena ka zay vavan'ny tsy vonina e zay vavan'ny mpanao politika politisianna tsy zay angamba le izy ny kristiko lazaina teo raha sanatri ka tsy nametra-pialana to dia niteraka olana fa anjaranay zay koa ny entana fahaizany krizy ange ny tantana amin'ny président andrakatsoelona teo ary tsy moro zany miara-miasa amin'ny olona tsy mitovy hevitra aminao zany olona efa mba tsy teneniko na efa nahitsana tegna aloha tsy maintsy voatery fa io ny entana ny fahaizanao tsy mora mo fiteniko ty tsy mora ho a zany tsy maintsy fampitantana tamin'ny girivo zany zay tena hoe ny ekipa nyretrarehetra nitoraka vatony ny parabriziko hoe doko ny tranodaolodinina nefa zaro ny aro ny tranony izy tsy moro zany fa zay ny entana ny fahaizanao na manabrana tsy moro zany mitantana tv plus zany fa de tena mifanesesy ny émission spéciale e mbola misy za zao lasa deuxième linea indray amzao ny taloha premiere linako zay no la inse de ohatra zao e antena fa zay ny entana ny fahaizanakeo e be de be nge ny télévision neto fa hoana nynareo foana nyfandrombahan' olona rehetra ka zay io a eo koa ny tana amin'ny fahaizanao ka rehefa lany io zany ainay mandamina anio ainy président andrakatsoelona hoa mandamina anio tsisy ady an-trano zany eto inatra mamarana ny fandarantsika andriamatosombavambahoaka ny afatra ho farany ho an'ny mpanaraka antsika amin'izao alina anay zao ny afatra petrako zany de tsotra fotoana ny fampiavana pirenena zao fotoana ny fankatiavantsika zao a voalohany indrindra efa mitsoro ny komity mpanoana ny andrakatsoelona manerana ny madagasikara tsy mianonjafy io raha sanatria misy manilikilika anareo a io izay mpandrindra fa tsy misy tsy misy zanakiala hafa tsony eto a fa isika rehetra iaraka amin'ny andrakatsoelona faharoa mbola manamafy ahako mbola mety misy hafa zany ny olona anakotana saim-bahoaka hoe tsy misy zany fifidianana zany fifidianana de misy ary tsy maintsy ho atao io a de zay lany eo a de afatsika fa ataotsika adinao mbola mpianakavy mahery tsy ompiana resy tsy akorana fa zay lany eo de amin'ny malagasy vaky fo ary fahatelo de mbola manamafy ny tenako fa izanay vo raha olodinina ny fafy cinq setariako sy ny komity rehetra miaraka raha olodinina anay vo de manoana ny andrakatsoelona fa tsy manoana kandida hafa ka raha misy anarana raha olodinina zay ninina ho ampiasaina nakorotanana sem-bahoaka de mino fa efa fantatrareo zany fanerasera aminareo foana tsika miaraka eo na ary ny farany de mbola manamafy ny tenako a fa efa misy hevitra tsy azo ka mampiasa azo na manabrama na asainareo isan'andro ka vonona foana fa manomboko zao ny tenako de malalaka aminareo eny amboribory tany fahadimy a napetraka de olo ny asa mandrakasiny sisa fa anoana tsy hoe manoana avy any aloha ibahana fa anoana amin'ny président andrakatsoelona ary mifanirinay zay zany tena tanjony amin'io komity io a de mba mivalo amby efapolo isan-jato fa raha fapetra no zaraingo kandida dimy amin'ny telopolo fa ngo amin'ny dimapolo isan-jato zay ny tena asan'io komity io de ho alainay mba hahafahana avyatrany manasony vahoaka sotra tompoko lahy makatelona tompo vavy isaorina antrany ianao andriamatoana evy raolodina nanaikina saina eto amin'ny ty platoany tv plus madagasikara ty ampatsevina antsika fa solombavimbahoaka madagasikara voafino tao amin'ny boriborytany fahadimy ary mpandrindra ny tgv mapara amin'ny boriborytany fahadimy no vaintsika tamin'nyity alina ity isaorana indrindraindrindra ihany koa ianareo nanaraka hatramin'ny farany mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko